Dia faly miarahaba antsika manaraka an'ity serasera 3 minitra ity indray. Serasera 3 minitra somary hafa kely satria misy olona, misy vahiny mialokaloka ao aoriana ao a nanatrika an'ity sy tonga mamangy dia manatrika an'ity fanaovana serasera 3 minitra ity satria fotoana fanaovana an'izany amin'izao. Zavatra saika ho resahako kely androany fotsiny zany dia resaka somary maivamaivana ihany a, gasy manao Facebook a. Ny gasy manao Facebook a, indrindrindra fa isika tanora. Za aloha zany mbola anisan'ny tanora, zahay mbola anisan'ny tanora. Na dia tsisy mpanao j'aime arany. Voatery manao j'aime ny tenany. Ohatra anahy ariny eo, misy manao an'izany zany aloha. Faharoa manaraka an'izany a, tapaka sy tapitra le ino io deux zéro tapitra ve minitra an'izany. Ohatra zay misy zavatra anankiray misy zavatra anankiray ataonao dia Tsy mitabataba dia azo. Ny olona matetika, ny olona mipetraka ao Paris mandritra ny herintaona tsy mampiseho selfie ny amin'ny Tour Eiffel. Le olona vao mandalo kely Paris no mampiseho Tour Eiffel ny sasany a, ny sasany ohatra hoe mipetraka. Ka ary alavitra be ary izy mipetraka dia tsy maintsy mihazakazaka mandeha mankany amin'ny Tour Eiffel aloha ny haka sary. Fantatra ny mandeha foana efa tapahany rehefa avy eo. Iray aloha. Misy indray a ny mizara zavatra izay fantany hoe mahaliana ny gasy zany. Nisy zavatra vao nataonay, vao nataon'ny Rondro tao amin'ny vaovao.org, vao asiana sary somary miboridandridana kely fotsiny a, tonga de 1000 visites. Ka raha ohatra zany ianao ka hoe ianao koa te hahazo 1000 vues a, de mandeha mankany amin'ny douche mi-selfie. Tonga de assuré ny 1000 vues. Ok, zay zany ty serasera 3 minitra androany ty e, maivamaivana be le izy satria anniversaire ny Andry androany a, de anniversaire, joyeux anniversaire, joyeux anniversaire Andry, joyeux anniversaire. Fa avy nihinana gâteau zay a, de misaotra antsika rehetrarehetra izay nanaraka, manao veloma antsika rehetra. Rahampitso tena resaka sérieux fa ny androany nandalovan'ireto de zay mampahatonga anazy ohatran'iny. Veloma daholo.